fanontaniana mipetraka mbola tokony fitopolo ve na valopolo na roapolo am'zato taona ny andro iainantsika valio ako eny satsika to misy tsy mamaly fa mivandravandra fotsiny eny satsika tokony firy ary misy tsy mamaly am'izay fa matahotra mivaly teny tokony firy hoe firy tsara ina tianao tenena am'le mandrakizay tsy zany no tefy anao zao mamaly a firy tsara zavady tanao fa matahotra ianao satria tsy saminy ny filazantsara ianao mandrakizay ny valiny satria fiainana ohatrany ahoana ndraytsika fiainana mety maty ve mety tapitra ve misy fetra ve mety lo ve mahatratra amin'ny roviny aiza misy no fiainan'io ao anatinao io le fiainan'Andriamanitra ao aminao eno tsara tsy hoe taminao nandray Jesosy dia nanatsofohana le fiainana non tsy zany tsy izy vehivavy hoe fa bevoka izy vao omeny lehilahy ny fiainany non tam'le lehilahy name azy fiainana nahatonga azy bevoka fa tsy hoe bevoka izy dia omena fiainana exact ohatr'izay tsika tsy hoe nandray Jesosy tsika dia nomena fiainana tamin'ny fotoana nandray azy tsika no efa niaraka tamin'iny le fiainana ino no nahatonga le olona vaovao fa tsy nisy olona vaovao tao dia nampidirana fiainana tsy zany le izy le isika io mihitsy no efa teraka niaraka tamin'le fiainana ary fiainana mandrakizay ny anarany tsisy nina foroniny zany tenin'Andriamanitra zany fantanina beraka rovintsika ny tokony ho faty fa leo ara inona atao hoe fahafatesana fisarahana bon amin'ny fotoana zany ny fanahy miala amin'ny vatana dia maninona le vatana maty fa fanahy maty sa tsy maty tsy maty dika zay ino tsara isika le tena isika tsy maty mandrakizay ary isika raha maty dia tsy maty ny fiantson'ny kristianina fa matory ao a le izy mila hovaina aingana be ny sainao fa raha zanao miantotra aingana be eto vo impolo anao dia mieritreritra anao valopolo ary vo fitopolo anao dia efa manomalomana ny testamentnao rehetra fe anao mila tsika zatra fahafatesana io mila zatra fiainana am'izay tsy tokony ho fatiny aretiny zany ianao non ino tsara ny antokana isarahany fanahintsika amin'ny vatantsika dia tokony ty antony ray ty ihany vita mission antsika ahoana zavady ka ho anareo rehetra zay tsy fantatra hoe inona natoka ty amboniny tany tsara aminao mandeha aloha satria tsy dia misy ilanalao loatra eto no za mila fantatra eo maninona eto ianao anambady ve iteraka ana lehibe zaza ividy vila anankitelo dia inona ny dikan'izany dia ho aniza zay sasaranao ho an'ny zanako mba jerevy any tantara ny fianakavianareo sy ny tantara ny mpiaramonina fa be da be ny nandova trano sy tany fa tapitra namidy le zafikely daoly petsaka ina moa tsy napetraka Solomona tamin'ny zanana fanakaiza izy daholy ny fanjakany voazarazara anankifolo hatramin'ny fanana voazarazara daholy nefa tamin'ny fahendreny no ny sasarany ala izy fanomena zay olona tsy nisasatra ho amin'izany ny arena n'le olon-kendry ka raha mety enao fa hividy vilahana bulletine na 4 sy ny nama mamelahy tenanao mitovy amin'ny vorona sy ny akoho zany mila fantatrao ny nametrahana anao eto azay na tonga le toroteny hoe ny antson'Andriamanitra dia fahasoavana rehefa miravy ty fotoana ty nareo rehetra zay namaly ny antso ny atsy amin'ny lasikarypatsika vetivety 10 minitra fa sika rehetra tsy velombelom-poana hitanao mahatonga anao misofriry io satria vola foana eo anaty lohanao hofatrano sakafo écolage-ny ankizy sary ty fiainan'ity tsotra ny mampasarotra azy satria any aloha tsy tokony hifatohana ny hifatohanao eno tsara ny vision rehetra dia misy provision miaraka aminy amin'ny fotoana tsisy vision anao dia tsisy provision ianao ary amin'ny fotoana
diso vision ianao dia mila révisena ny visionao mba hatonga le provision tediavinao. mialatsiny amin'ny teny gasy vary amin'anana amin'ny fotoana tsy manana fahitana ianao dia tsisy fahamatsiana ho hitanao. ary amin'ny fotoana manana fahitana kanefa tsy mifanaraka amin'ilay tena tokony fahitana iarahanao dia mila averina eritreretina ny fahitanao mba hatongava le fahamatsiana iandrasanao. zany mahatonga ny sarababem-bahoaka rehetra mijaly satria velona mba hihinana. za tompoko tsy miexiste za miaina tsy mitovy za. misy olona miezaka mba ho velona ny biby nohatra zany za tia ny efa rano fa tsika tsy zany tsika manantony avelomana. azay mahatonga antsika tsy manan-kinana izy satria samy manana ny fiainana. zay problème kely amin'ny fiainana hoe problème ara-pitiavana, problème ara-bola, problème vady, problème zanaka, tsy zany nge anatin'ny avelomana kina makararary lohanao amin'izany. misy olona mahita mpiandraikitra izy ohatra hoe sarabato ny hanina ianao lasa niaraka tamin'ny hanina dia nisy zay mihitsy ny tsy vavahako amin'ny fiangonana eo fa ka misy idiran'ny fanomponan'andriamanitra ianona nisaraka. sady anao koa nge napakatra azy sady anao koa tsy nisaraka taminy olo ka fa napakatra azy sy nisaraka taminy nahoana lohanao marary. tena mifona zany tsika indraindray mitady excuse ny amin'ny tsy fahombiazantsika avy amin'ny tsy fahombiazany sasany. raha ny hafa ny tsy mahombo manino ianao midisqualifie tena. misy olana ianao te hanala ny lohanao amin'ny feritreretana n'izao fiainana lavo zao. misy ato ny avelomanao. fo eo mila tena tonga saintsika iza mariny tsika te tsika tsy mitovy amin'ny olo-kafatsony. nateraka andriamanitra manana ny fiainany créature vaovao espèce vaovao. ino tsara tsika tsy hoe tsy azo asiana aretina amin'ny fotoana asiana aretina tsika mato azo anatin'ny vatatsika ny aretina zay io. misy mpanompon'andriamanitra anankiray zay John Gilek ny anarany nanao koraza tany Afrika Atsimo izy ihany efa maty moa izy zao dia tamin'izay izy varana aretina tao Afrika Atsimo dia ndesan'olo izy efa maninao tsy tratra le aretina mihitsy nefa nao mifampitakosina tamin'olona be da be toy zay ka atao anatiko izy misy fiainana mamono aretina. dia nisy dokotera aza tena nao miteny tamihitsy ahoana azonao porofona ve zany eno izy izy dia natsofoana le germe le aretina zany hoe le microbe zany tamin'ny tanany dia niandratsina nandritra ny ora vitsivitsy dia nijerena tamin'ny microscopy fantatrao no nitranga tsy niatsika tsony le microbe fa maty. gaga ny dokotera efa ahoana zany satria eto ambony ty tany ty misy karazan'olona roa tsy mitovy. ny anankiray dia nateraky ny rà sy ny sitrapon'ny nofo ary ny sitrapon'ny olona fa misy anankiray espèce vaovao créature vaovao zay nateraka andriamanitra espèce hafa mihitsy zay olona zay. mahainao avy anao azafady ny olona rehetra na bidirina aretina dia marary fa nananky nateraka andriamanitra na bidirina aretina maty ny aretina mihitsy ao any. tena ny tenao tsy avaky ny arary zany aho manana fiainana mamono aretina ato anatiko. nisy raha matoa lehibe mpiandraikitra teto tamin'ny fidirina tsy haiko tamin'ny firy faharoa tona tena izy salama dia manina ianao salama bisopa te pastera te sady tsy ampy calcium de tsy ampy vitamine tsy ampy magnésium de mivolovolo daholo mivatako ay ok aro ay lao vivavaky tsika apetra amin'ny tananao petra amin'ny lohanao ny tanao dia teneny zao de dia aveo izy nitsofoky intelo tsy fata mihitsy iny anaty le nitsofoky intelo fa za malala azy. ny voalohany calcium ny faharoa magnésium ary ny fahatelo vitamine. izy miedredre fotsiny mitsotsoka tsy mitsotsoka fotsiny aka calcium vitamine magnésium sitrana am'izay manao anao zao salama paster le fiainao anatonala mihoatra no calcium sy vitamine ianao koa mijerina de ohatrany akarahatsinako ohatr' zany zany le izy afaka ho salama fotsika mety vizany ianao fa tsy voatery marary. alleloia. no za mila tonga saina am'le anananao ianao zavatra anankitelo farafakely akoatra reo be da be fa anankitelo ny anarantsika atao anaty fito alaty mila tonga saina ianao voalohany fa olona vaovao ianao faharoa manana fiainan'andriamanitra ianao fahatelo manana fahasoavana ianao ary tamin'ny fahafenonina andraisanao azy reo anankitelo reo ampiainanao mandrakizay.
mainao ve zay tokony hainao ako sola ohatry ny olona rehetra tsontsika non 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 sotry ny olokava tsontsika manana fiainan'Andriamanitsika ao anatsika ao halleloia oya hoe halleloia manana fiainantsika ao anatsika ao tsy raha tsoroa ny vavahana teto hatramin'ny maraina ary ny akamozy rehetra tsisy mivavahako akory fizana seko mivavako any tenany de sitra voatao zao vavako ananabavy tao amin'ny raika isa tao zay manenty izy teo efatra amin'ny roapolo taona izy tratry ny migraine sady sola efa satria migraine maninona moa fa rety nandoha tsaikotsaiky zay filazany azy de misolomaso izy tsy mahita lavitra ozy izy vao miala ny solomasoko sady misy fibrome ankiboko ok itegna carrosserie azo retapeny io oka o tsy azonao nytiako tenenina io mantsasa petra amin'ny kibonao ny tananao tenery fibrome mivoaka ianao zao de diovy am'izay atao voatry zao safo atao voatry neny lasa dolo lasa madio ny kibo de potsero am'izay izy dolo eo narary rehefa manana le izy potsipotsero tao tedavina ahoana tsisy tsoro izy fa maivana pe ok lohanao ndray zao sorosolomaso teneno ry lohako salama ianao sava ianao tatatatata vita manahoana maivana be ozy izy rehefa mijery lavinao de inona ny tsy hitanao tsy mahita mihitsy ozy izy ary tongokiry tsy mahita vao tsy misolomaso asivy tongokiry ao any écran fa keo am'izay izy vaky iny soma tsara satria vavaka ho azy izy ana seko ny vavaka ho azy amin'ny minitra anao tonga asainany am'le anananao azonao alamy amin'ny fiainanao ho anao tato am'ireny tsy anisy rangaha io teto tona ny vadiny izy fa tsy nahita ny vadiny efa hotely volona fa jamba fatria niakatra nytozodrahana ina ma maranao zaho izy tsy mara fa mivadiko mara fa mivadinao tsy mahita ozy izy ianao vavaka ho azy sotrano vadinao izy ny teo tamin'iny ya tsy mitory tsisy pirofo-nge de vava zao ateneniny naveriny tao sotrano nanananana vita toy zao de sotrano vadinao za mbola vavaka anao de nkity amin'ny paster eme mahiratra le ramatoa manao izy zao mahita paster mahita vadinao mahita izy paster manao anao mahita sa tsy vavaka ho azy possible le rangana anatanatany ndao reneny ndao entan'ny ampiangona fa androa misy fanasitrana sitrinao tongany tsy napozy mihitsy izy ana saiko mivavaka ho azy me tsy nio mana izy tany antrano tsy niatoriteny tsy nitentateny tsy namaky baiboly tsy nifatanina fatatrao ina ny antony ny fanasitranina de tsy mitaky qualification avy aminao ny problème atsika rehefa ny fotoantsika tsy mahavavaka na tsy namaky baiboly na tsy mifatakanina de midisqualifie tena ho azy izy ary tentanao fa rehefa tsy mivavaka anao de tsy aminao tsony vavoninao ao foana na vavaka anao na tsy na fatakanao na tsy ao foana ny tsy nainao tsy mila mandranao mifatakana vovelona ao foana ry zareo fa leo de zany samarina mihoatra lavitra tahaka zay koa ny fiainan'Andriamanitra ao anatinao arazadino fa tsisy maty ho an'ny olona tsika nare Jesosy rery ny maty ho an'ny olona Jesosy ny tonana retin'ny olona Jesosy no nikapoana teo amin'ny toeran'ny olona Jesosy no maty noho ny fahotany olona sady zany tsy hainao no zany tsy mila ny vavaka ao Jesosy vao nanasitra anazy tsy mila fivadikaliko vao manasitrana olona fa efa vita talohan'ny vavaka sy ny fivadikano ka na vavaka na tsy izy nanasitra anazy ho anao zay metrehitra fa androa fotoana mirakla andro tena nomam-panatena sakarababababa osorom-palopinao ka nininona retina de sitrana avoko zany zavatra zany tompoko de miteraka fanambony tena satria lasa metehitra amin'ny asa ataonao ianao fa tsy ny asa nataon'i Jesosy ohatra nitady etrehitra ianao fa nivavaka ao be ny manasitrana mbola tsy nivavaka ianao de fa vita ny fanasitranana tongava saina ho anareo miezaka mikalifie tena mba nasitran'olona ity tsy ianao mpanasitrana Jesosy le fananasitrana zay mahatonga zay teny andrano sy tamara diovy miboaka tsangano maty ahoana nasa hiteny an'izany raha toka ny effortsika sy ny vavaksika mahampatateraka an'izany tsy possible zany fa izy nefa nanao azy zay mahatonga antsika manasitran'olona amin'ny anaran'i Jesosy ndikany amin'ny anaran'i Jesosy de Jesosy ny manao azy ka na mahay baiboly ana tsy de mbola mahay baiboly be tsy zange mpanasitrany ianao foana te lahatra eo amiko bisopy any tena enjany aseko anao rehefa aveo fa tsisy dirako le izy